Faly miarahaba antsika rehetrarehetra indray an. Araky ny publication izay efa nataoko tamin'ny maraina dia hiresaka ihany momba ny CNaPS CUA, Société Malgache de Gestion Digitale isika. Dia araky ny publication izay efa nataoko ireny an, hitanareo izany an ny extrait du registre des commerces et des sociétés na RCS izay nalaina tao amin'ny tribunal de première instance an'Antananarivo. Tsara ho marihina dia izao an, ny lalàna dia milaza fa ny extrait du RCS ny société rehetra dia azo angatahana ao amin'ny tribunal. Dia izay izany nazahoanay an'ity. Faharoa manaraka an'izany an, nafenina ny conseil municipal ity zavatra ity. Saingy azo ihany moa izy ity, mbola ho azonay koa ny statut an, satria ao anatin'ny statut ao no ahafantarantsika hoe iza daholo izany no tena actionnaire ao anatiny an, dia inona ny réglementation an'ny statut. Fa hatreto aloha izany an, dia ho resahako aminareo ambangovangony an, manampy ny zavatra nazavain'ny conseillère municipale Clémence Raharinirina omaly teo amin'ny fandaharana l'invité du jour an, ny zavatra mitranga. Nazavainy amintsika izany an, amin'ny niveau an-dry zareo hoe inona ny fandehan'io SMGD io an, na io Société Municipale de Gestion Digitale izay natsangana ao amin'ny commune io an, nazavainy tao koa hoe tsy nolazaina tamin'izareo iza no ao anatiny. Nasiana mpikambana tao amin'ny conseil d'administration anankitelo avy ao amin'ny commune izay tsy nisafidian'ny zareo koa fa dia izay napetrapetraka tao fotsiny. Ary farany an, tsy fantany akory hoe iza daholo ny mpikambana atao amin'io conseil d'administration io an, raha tsy omaly an, rehefa azo an ity extrait an'ny RCS ity. Nolazaina ihany koa fa nindrana vola tamin'ny volana octobre 2020 ny maire Naina Andriatsitohaina nindrana vola tany amin'ny CNaPS. Teo izy no nahazo autorisation hindram-bola fa normalement mikasika ny budget izay efa voalamina tao anatin'ny budget efa inscrit ao anatin'ny ny budget an'ny commune izany no tokony ahafahany mitady financement. Fa ity zavatra ity izany an, tsy inscrit ao anatin'ny budget an'ny commune fa vola ho ampiasain'ny SMGD dia nindramany 51 milliards tany amin'ny CNaPS. Ny volana janvier teo an, janvier 2021 teo an, jusqu'à satria misy exercice izany ilay izy dia hoe janvier à décembre 2021 izany an ny paiement an'io 51 milliards io. Avril 2021 no nitsangana ity société SMGD ity. Izany hoe ny 20 avril 2021 izy no natao immatriculation ary manana inona ity? Manana durée d'existence 100 ans izany 90 ans, 99 ans izany hoe 12 avril 2021 izy no foronina ary 12 avril 2020 izy an no tapitra. Izay résumé kely fohifohy izay izany an, tiako ho fantatrareo hoe société izay manana durée de vie 100 ans izany an dia société privée, société anonyme. Anarany fotsiny izany io hoe société municipale io an, fa tsy société manana statut mifandray amin'ny collectivité décentralisée io. Raha ohatra ka société anonyme dikan'izay ny maire izany an nanangana société ao anatin'ny commune dia. Tsy vitan'ny hoe anatin'ny commune fa ivelan'ny commune le izy fa saingy ao anatin'ny contrat. Ndraso jereko kely eto le contrat. Ao anatin'io contrat io dia non ty ao anatin'ny contrat an'io SMGD io dia voalaza. Nanao contrat zany io société anonyme SMGD avec contre SACA moa zany ny anarany, dia hoe société anonyme avec conseil d'administration. Dikan'izany dia hoe société privée io fa manana conseil d'administration. Dia ny membre ny amin'ny maha société anonyme anazy dia misy olona zany actionnaire ao 2 ka hatramin'ny 7 ny actionnaire ao. Tsy fantatsika hatreto hoe iza le actionnaire. Capital zany lazaina fa 10 millions d'ariary. Ao anaty statut ny ahafantarantsika an'izay hoe iza daholo ny actionnaire, dia arakaraky ny évolution eo ihany koa. Faharoa manaraka an'izay ny directeur général. Ny directeur général ny SMGD zany dia Andriamanony Thierry Rija Arilala. Io Andriamanony Thierry Rija Arilala io dia directeur tao amin'ny ministère des Affaires étrangères nanomboka ny février 2019 ka hatramin'ny volana mai 2021. Rehefa niala tao amin'ny MAE izy dia niditra avy hatrany ato amin'ny SMGD ato, izany hoe efa mpiara-miasa akaiky tamin'ny Andriamatoa Naina Andriatsitohaina tao amin'ny MAE zany io nataony directeur général io. Faharoa manaraka an'izay ny président ny conseil d'administration. Tsara marihina aminareo fa izao ny olona tena important indrindra ao anatina société anankiray dia ny PCA sy ny directeur général. Dia indraindray ao misy membre ny conseil d'administration izay manana poids ihany koa fa mody tsy omena titre, fa dia holazaiko aminareo eto hoe iza daholo zany ny mpikambana ao. Ao anatin'io conseil d'administration ny président ny PCA, zany hoe président conseil d'administration zany dia Razafindralambo Guy Emmanuel. Iza indray raha ny ity Razafindralambo Guy Emmanuel ity? Io tompoko dia cousin, non, beau-frère ny Naina Andriatsitohaina, zany hoe vadin'ny cousinany. Naina Andriatsitohaina zay manana vetivetika. Naina Andriatsitohaina dia zanaka natsangany, bon, on ne rentre pas dans les détails hoe natsangany sa nateraka, fa en tout cas Naina Andriatsitohaina dia zanaky Jean Andriatsitohaina Jean Charles. Andriatsitohaina Jean Charles dia nanambady an'i Rabesahala Geneviève. I Rabesahala Geneviève dia manana rahavavy atao hoe Rabesahala de Meritens Michel. Rabesahala de Meritens Michel dia manan-janaka. Mbola tsy any ka tsika izao, mbola ato amin'ny ny anabaviny ndraso aloha, ny anabaviny rahalahy kaika, ny rahalahiny Andriatsitohaina Charles dia lasa fa tsy misokatra koa ty zavatrako ty. Ny rahalahiny Andriatsitohaina Charles, dadan'i Naina zany dia misy atao hoe Andriatsitohaina Ramanitra Andriatsitohaina Victor. izay manambady an'i Rachel. Dia Ramanitra Andriatsitohaina Victor sy Rachel zany no dadan'i Guy, dadan'i Sylvia Ramanitra. Dia i Guy zany vinanton'ity dadatoan'i Naina ty. Beau-frère zany izy amin'ny alalan'ny cousine-ny. Io zany nataony PCA. Zany hoe société mpianakaviana zany ty raharaha ty. I mère manangana société, dia ny beau-frère, zany hoe vadin'ny cousine-ny, no ataony ao. Non seulement vadin'ny cousine-ny, fa le araky ny teneniko teo, izy raha teo Andriatsitohaina Naina Franck Michel dia membre ihany koa ny conseil d'administration. Ary Rabesahala Frédéric Robert Laurent izay anisany membre ny conseil d'administration ao, dia io le lazaiko hoe zanaky ny rahavavin-dreniny Naina, zanaky Rabesahala Michel. Io Rabesahala Michel io zany dia manan-janaka atao hoe Rabesahala Frédéric Robert Laurent. Dia izy koa zany dia cousin an'i Naina avy any amin'ny mamany. Ny vadin'ny cousine-ny avy amin'ny dadany zany PCA, dia vadin'ny cousin ito moa dia ny cousin-ny avy amin'ny mamany administrateur, dia izy tenany administrateur. Anankitelo be zao zany zareo ny fianakaviana ao anatin'io. Mbola ho avy ny andro andao azahoanay an'io statut ahitantsika hoe iza daholo indray raha ny actionnaire ao. Dia raha ohatra ka misy vonona ny hanampy anay azahoana an'izany statut izany, ianareo izay miasa ao amin'ny registre de commerce des sociétés, ianareo izay miasa ao amin'ny EDBM, ianareo izay miasa ao amin'ny fitsarana, ianareo izay miasa any amin'ny ministère ny commerce, dia raisinay an-tanan-droa izany fa misaotra indrindra. Quoi qu'il en soit, hatreto aloha tsika zany dia mahita fa fianakaviany Andriamatoa le maire anankitelo manana conflit d'intérêt ao anatin'io société io. Fa nahoana moa zany Andriamatoa maire Andriatsitohaina no manangana société izay izy ny ao anatiny miaraka amin'ny fianakaviany dia mindram-bola any amin'ny volany be antitra sy ny mpitaiza kely izay anaovan'ny olona retraite? 11 milliards d'ariary ataonareo fonds de démarrage, satria ianareo zany ny velomina, satria zany any dadabe anareo io mila fonds de démarrage nareo ko tsy ao amin'ny BMOI maka efa fianakavianareo, anareo mianakavy ihany ny BMOI ko tsy ao nareo ny naka. Oui, Olivia Ramanantsitota, fantatritsika fa natsangany Naina Andriatsitohaina, fa mbola tsy miditra amin'izay le hoe lien de sang biologique sy tsy biologique tsika aloha zany. Tsy any ny fa hatreto aloha izy dia zaza zanaky Charles Andriatsitohaina ara-dalàna misoratra ao anatiny, ary ireo olona rehetrarehetra lazaiko ireo dia fianakaviany. Sylvia Ramanitra sy Naina zany dia cousin germain, ary ny vadiny Sylvia no natao PCA. Zay ny fotsiny tiako ho hitanareo dia ho zany ny société lazaina fa société municipale dia société an'Naina. Prête-nom fotsiny ireo fianakaviana mody atao eo ireo. Fa ny tena loza dia izao, ao anatin'ity le lazaiko teo hoe contrat ny SMGD ty dia milaza fa hitantsika zany ao publication kao, article 2, consistance des prestations: la SMGD est autorisée par la CUA à encaisser les recettes communales, à commencer par celles des infrastructures publiques, économiques et communautaires, impôts fonciers sur les propriétés bâties. Ataovy sérieux. Les impôts fonciers sur les propriétés bâties sur la commune zany dia andraisany SMGD vola. Izy zany no mandray ny impôt atsika. Sady efa nomena fonds de démarrage. 11 milliards d'ariary izy teo amin'ny volan'ny be antitra avy any amin'ny CNaPS. De mbola izy koa no mampiakatra avo 100 eny 1000 eny ny impôt foncier. Raha tontondro tsy mivokona amin'izany, maty ozatra. Tena mba ataovy sérieux. Ny menomenona daholo ny olona zay tamin'iny volana lasa iny hoe: "Madame Fanirisoa, Madame Fanirisoa, ahoana ty, ahoana ozy izy ty impôt foncier niakatra be ty, mamay zay, ahoana andaovana an'ity fiainana mafy, ny fiainana tsy miakatra?" Kay moa zany ty izy ty, kay zany ty le tantara ty an io zany le izy io, satria lasa ny privatiser-naina zany ny fanaovana ny fandoavana ny impôt ao amin'ny commune, de nampitombona avo 1000 eny ny tahan'izany hetra-trano zany. Satria nahoana nampitombona ny hetra-trano? Izy mandray ny resaka parking, izy mandray eno tsara licence d'exploitation pour les taxis et les taxi-be. Zany zavatra teneniko anareo zany efa mipublieko ao amin'ny mur akao amin'ny am'le sary misy hoe inona da ity ny contrat ny SMGD. Za eto mamaky fotsiny zany hoe ny licence ny taxi sy ny taxi-be zany dia SMGD mandray azy sy midélivrer anazy. Capacité à conduire des véhicules de transport en commun, izy koa zany mandefa mame capacité andreny fitateram-bahoaka reny, les vignettes contre visite technique, izy koa zany mandray andreny, les tickets pour les spectacles, zay manao spectacle ao zany de efa any koa zany mandeha, acte administratif, à savoir permis, autorisation, contrat, zany rehetrarehetra. Rehefa ohatra hoe manao contrat de vente ianao na contrat de je sais pas quoi ianao, zay zavatra rehetrarehetra, contrat andoavam-bola zany, de mandeha ao amin'ny SMGD daholo zany ny vidim-bony rehetrarehetra. La carte des marchands, ny karatry ny mpivarotra eny amoron-dalana sy ny tsy amoron-dalana, parking moa mazava ho azy. De izy amin'io de mbola misy an'izao: la CUA et SMGD s'engagent à travailler ensemble pour la mise en place d'un service de qualité dans le respect des domaines de compétences de chacune des parties. Le présent contrat est ainsi établi aux conditions suivantes, à la charge des parties que celles-ci s'obligent à exécuter, à savoir, en ce qui concerne la CUA, mettre à la disposition du prestataire un local d'une superficie de 120 mètres carrés. Mbola etoana trano koa zany ry zareo, mba tsy teniteneniko foana hoe ry izy. Etoana fond de démarrage izy, 11 milliards d'ariary avy any amin'ny CNaPS, omena azy daholy ny fampidiram-bolany commune rehetrarehetra. Mbola omena trano koa izy, fa izany tsy mila manofa trano a omena azy. Description du local: superficie, hall d'accueil, bureau, caisse, comptoir d'accueil, total 120 mètres carrés. Fa satria ve zany zareo reo veloma? Fa satria ve zany ahoana? Satria zany izy nangala-bato teo amin'ny fifidianana, nampalany anazy, de mieritreritra izy hoe novidiny ambongadiny ty commune ty. Zany ataoko hoe nareo tena miteny aminareo ary malagasy. Rehefa mbola hitaraina fotsiny nareo, na mbola hitsetsetra fotsiny nareo hoe lasan'olona ny volanay, inona zany ny ataonay, katsaka ny tsaramaso, fantatrareo ny ataonareo. Zao voalohany indrindra aloha efa niteny i Clémence omaly, mila asorina, satria raha izany fanodikodinana ny vola mpanjakana, ny volam-bahoaka sy izany détournement de pouvoir ataon'aina zany de mérité zany déchéance plus condamnation any amin'ny fitsarana. Eto aho zany de miantso ny fitsarana, miantso ny PAC, miantso ny Bianco, miantso ny premier ministre, miantso ny président de la République, miantso ny CSI, miantso ny Union européenne izay. Mamatsy vola an'io commune io. Collectivité décentralisée no vatsianareo vola, ry Union européenne. Afaka misy manao traduction za zavatra teneniko zany, ne vous inquiétez pas, mana traducteur ry zareo ao. Fa ianareo gasy ny tena tiako resahana amin'izao zavatra zao, fa aleoko ny Union européenne mba haheno. Mamatsy vola ny commune nareo, fa ny vola raisin'ny commune, tompoko, de omena ny Naina Rabesahala, Naina iza moa ty, i Naina Andritsitohaina, amin'ny alalan'ny orinasa izay natsangany SMGD. Tsy misy fampandrosoana andeha amin'izany, fa fampandrosoana an'io société io no hisy. Ny tena mbola mahasosotra anatin'ilay izy de zao: mararim-bola indray ireo ry hava-manana. Aiza moa le misy an'le hoe, voilà, article 7, disposition financière: en contrepartie des investissements effectués par la SMGD, la CUA lui versera mensuellement des montants correspondant à 30% des recettes encaissées. Pour rappel, ampatseviko anareo ny recette encaissée dia ny SMGD no mi-encaisser anazy. De mbola miampy hoe ce taux est révisable tous les 2 ans. D'un commun accord, les parties conviennent du pourcentage d'augmentation. Tsy misy hoe réduction a. Mety mbola hitombo zany io. Azonareo an-tsaina ve zany? Zany hoe io hetra tany alohanareo io zany, de ny 30% amin'io de miditra ao anatin'ny SMGD, zay société any fianakaviam-beny Naina Andriatsitohaina. Ny vola rehetra izay alohanareo amin'ny commune, na inona na inona na inona, tous les actes de mandeha ao amin'ny société ny fianakaviam-be any Naina Andriatsitohaina. Io vola io tsy maninona raha ohatra ka hoe volan'ny sasaran'ny hatsembohany, fa ny problème amin'le izy dia volam-bahoaka, tompoko. Ny volan'ny commune, tompoko, de volam-bahoaka, satria ny volan'ny commune, tompoko, de tsy volan'ny commune ohatran'le hoe nga io any dadabe anareo nga io lovainareo io ane. Zavatra fananan'ny commune, ohatran'le filazantsika le hoe tsisy rarahintsika an'io zany satria io any commune. Tsy any commune le hoe tsisy miraharaha io, fa any commune, à la communauté décentralisée, à la commune urbaine Antananarivo izay ametrahantsika. Ary ny asan'ny commune, tompoko, ny asan'ny commune, tompoko dia miandraikitra ny fikarakarana ny tanàna. Izy ny manamboatra lalana, izy ny manamboatra copie, izy no manadio ny tanàna, izy ny manala ny fako, izy ny manala ny fotaka, izy ny manala ny tsikafona, izy miandraikitra ny fandriampahalemana eo amin'ny commune amin'ny alalan'ny police communale, izy ny miandraikitra ny fifamoivoizana eo amin'ny police communale, izy ny miandraikitra ny tsena, izy ny miandraikitra ny authentification ny contrat, ny mariage, ny zavatra rehetrarehetra. Tout cela zany ny antony, zany no antony ifidianana, fidiana, tompoko, ny maire. Ny maire zany sahala amin'ny hoe président ny commune, de ny conseiller municipal zany dia ohatran'ny hoe parlement ny commune. Ka izany ny antony ifidianana ny maire sy ny mpikambana ao amin'ny parlement, zany hoe ny conseil municipal, zany hoe ny mpandany ny lalàna rehetra izay mifehy ny commune sy mandany ny fanapahan-kevitra rehetra izay raisiny eo amin'ny commune. Fa amin'izao zany dia ile maire vazaha no mandidy sy manapaka ao amin'ny commune amin'ny alalan'ny conseiller municipal, izay ny andro tokony dia ataony ao anaty paosiny. Ary tsy vitan'izany fa efa notapahan-zareo zany fa omena io moa no tapahany samirery, fa tsy nandalo teo amin'ny conseil municipal akory, nomena ny. SMGD ny fitantanana sy ny fandraisana ny vola rehetra tokony aloha any amin'ny commune. Dia mbola hiteny ve nareo hoe inona koa? Inona indray hoe? Mbola hiteny indray zany i Mère vazaha hoe ianao ry Fanirisoa malaza amin'ny mallette, aza manome lesona. Ataovy sérieux. Mallette inona rangahy ty aza manoso-potaka. Ianao zao no tratra ambodiomby manodikodina volam-bahoaka. Ianao zao no tratra ambodiomby mampiditra ny fianakavianao rehetra, ny dadabe anao sy ngamba raha mbola velona teo, ny zafindohalika mbola ho ampidirinao koa. Commune privatiser-nao ny commune, privatiser-nao ny volan'ny commune. Ianao zao no tratra ambodiomby mi-privatiser ny volan'ny commune io. Ko zany lazainao fa malaza amin'ny mallette, eto eo ny porofonao a, taiza? Tonga de teneno zao de zao, taiza no hitanao naka mallette tany amin'iza? Anaovana inona? Ka rehefa tsy manana porofo de akombony ny vava fa izay rehefa miteny avec des preuves à l'appui, document avy any amin'ny fitsarana, document authentique avy any amin'ny commune, document tout ce que vous voulez. Tsy zavatra noforonina, tsy zavatra kihonohono, tsy zavatra hoe il parait que. Raha miteny aho hoe, raha miteny aho hoe, me angamba nareo raha mahita an'ity zavatra atoroko ity. Raha miteny aho aminareo hoe ny porofo anananay tompoko dia. Zao. Io a, asehoko anareo io. Ah, nitsoka indray re ty. Faire à part teo am zay, za zany de miteny aminareo io faire à part anareo amy geste atao daholo ny arbre généalogique ray manontolo, hitan'ny olona ao daholo ny rohim-pihavanan'izy mianakavy ao, teo amy faire à part an'zareo no nahitanay an'io. Tsy mety misokatra lesy ny plante le ordi-ako. Fa pour vous dire omeko anareo ny lien an, omeko anareo ny lien ahitanareo ny faire à part ny dadan'i Naina io an, de ahitanareo an'izany lien de parenté retraretra lazaiko zany hoe dadan'i Naina dia manana rahalahy atao hoe Ramanitra Andriatsitohaina Victor. Io dia manan-janaka atao hoe Guy sy Sylvia. I Guy vinanto Sylvia zanany. I Guy no PCA ny SMGD. Ao koa no ahitantsika fa i Rabesahala Geneviève dia manana rahavavy atao hoe Rabesahala de Mertens Michel, manan-janaka atao hoe Rabesahala Frédéric. Je pense hoe inona moa ity? Vady navelan-dRabesahala angamba ity Michel ity raha azoko tsara matoa mitondra ny anaran'ny dadany daholo ilay ankizy donc zanak'i ino moa ity? Zanak'i Michel sy ny vadiny teo aloha izany Rabesahala je sais pas qui, ny dadan'i Rabesahala Frédéric. Quoi qu'il en soit. Quoi qu'il en soit, amin'ny fomba ahoana re tompoko no anekentsika hoe nindrana vola 11 milliards d'ariary, izany hoe 55 millions, 55 milliards de FMG, i maire Naina Andriatsitohaina nomeny ny société privée izay an'izy mianakavy? Dia mbola io société privée io koa no mbola mandray ny vola retraretra miditra ao amin'ny commune ary dia mbola omena 30% amin'izany vola izany. Non seulement izy no manao an'ilay asan'ny commune fa. Inona no miteny amintsika fa ho arotsany any amin'ny commune daholo ilay vola tokony ho voaray? Hijapy kely amin'ny ACM io izay niresahako teo. ACM zany an, Aviation Civile de Madagascar, dia tokony manao perception na redevance sur les passagers et sur les fret, izany hoe amin'ny entana sy amin'ny olona mandeha, ary ny taxe aeroportuaire. De maninona moa ty? De io taxe aeroportuaire io an no-privatisena ihany koa ny fandraisana an'izay taxe aeroportuaire zay tamin'ny andron'ny tetezamita, de io zavatra io entre parenthèse kely le izy fa lava be ito an fa ataoko atsidiko kely fotsiny, tamin'ny andron'ny tetezamita io no-privatisena de i Ravatomanga no actionnaire tamin'ny antsasak'io société io. CSPI ny anarany tamin'ny voalohany an, dia avy eo nivadika hoe CSPI Madagascar, dia avy eo natao hoe CSPI Océan Indien, dia avy eo nivadika Samada, dia heverina CSPI Madagasikara indray an, dia mbola Ravatomanga foana no actionnaire ao ary raha tsy diso aho efa actionnaire majoritaire izy nanomboka tamin'ny 2019. Nanomboka 2019 ka hatramin'izao antsika miteny izao zany an dia tsy nandray nandray vola ry zareo fa tsy nandoa intsony an tany amin'ny ACM dia izao fahity ny ACM tao anatin'ny 2 taona. Izay fotsiny tiako tenenina ilay hoe fahity ny ACM ao anatin'ny 2 taona. Hiandry izany tsika hoe ho fahity koa izany ny Cnaps afaka 2 taona zay tsika vao hiteny hoe ahoana fandehany, ho fahity koa izany io commune io ao anatin'ny ny hafiriana zay tsika vao hiteny hoe ahoana, sa mbola eo ihany tsika hiteny hoe ka zay madama matahotra ny higadra sao de vonoina sao de izao, io madama kely Clemence Raharinirina io zao manina izy avelanareo hiady irery eo. Maninona ny avelanareo hiady irery eo i madama kely iny? Efa miteny izy hoe mila miala i Naina Naina Andriantsitohaina, mila asorina io an, déchu de sa fonction de maire, ary mila hoentina eny anoloana fitsarana pour être auditionné amin'ny détournement de deniers publics. Dia inona ny andrasanareo? Ianareo ao amin'ny conseil municipal ao Antananarivo ao. Za zay dia efa miteny fa raha ohatra nareo ka tsy handray fepetra aminareo dia ianareo dia complice afa-tsy afa-tsy i izy ity Clémence angamba no tsy ho complice amin'izany eo satria izy dia efa niteny fa izy dia tsy hanaiky an'io mihitsy na ho taperina ara ny ainy. Dia anjaranareo re Malagasy ao Antananarivo ao ny tsy hanaiky an'io zavatra io. Fa raha ohatra nareo ka manaiky an'io dia tsy haiko intsony, tsy haiko intsony. Zao zao an, hiandry inona? Hamaly indray zao i maire hoe ah zao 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 zao, n'inon'inona valiny eo dia efa zay no izy, mazava zay, mazava, c'est clair, c'est net, il y a plus rien à expliquer. Misy mandefa message aho eto hoe mpirahalahy ray tampo ray reny mpirahalahy ray tampo ray reny ray ray i Frédéric Rabesahala sy Naina. Ah bon! Zany hoe Ah oui, zany hoe zanak'i Rabesahala zany izy plutôt fa natsangan'i Naina, natsangan'i Charles Andriatsitohaina, voilà, zay kay zany le izy, donc tsy cousin-ny akory zany i Frédéric io fa rahalahiny, azonareo ve le izy? Rahalahiny biolojika zany io. Fa sur le papier izy zany ohatran'ny hoe koa zany, pour vous dire. De mbola avelao eo ihany aloha Naina, fa izy zao ny zavatra teneniko i Naina ndre tsy tohaina maire an'Antananarivo dia mila samborina. Rehefa tsy sambotra ho any polisy, ny gendarme, ny PAC sy ny Bianco, de ianareo no tokony hisambotra azy, de mila hoentina eny amin'ny fitsarana izy satria manao détournement de pouvoir, manao détournement de deniers publics. Ary ho andrasanareo ho ritra ve ny paisakady zay vao andeha hanao an'izany zavatra izany? Mandritry ny 15 taona ny contrat an'io SMGD io amin'ny CUA. Na tapitra zany ny mandat an'i Naina, tsisy irarahiany hilatsaka deuxième mandat tsony, fa izy efa manana an'io société io zay manao emprise amin'ny volan'ny commune, de efa zay ifanjevonareo ao. De ahoana moa zany ny mpiasan'ny commune manana 4000 employés salariés ny commune? Hanao inona zany reo? Hilalao tanana ozy izy ry ramatoa Rina Rakotomanga zay? Hanao inona? Ho licenciena ndray zany reo olo reo satria tsisy asa. Ho tsisy asa reo olo reo, de ho very asa 4000 personnes. Betsaka ange zany e, satria ao amin'ny SMDG no tena misy, SMGD no tena misy ny asa ataon'ny commune zany de ao no misy ny vola, de tsy ho voaloa ny karaman'ireto le atao amin'ny CUA reto de ho raikitra indray ny licenciement collectif. Mikasika ny résiliation de hoe article 9: tout manquement à l'une des dispositions et conditions prévues et consenties par le présent contrat constitue un moyen sérieux et légitime pour sa résiliation. Sauf en cas de force majeure, la rupture avant terme du contrat par l'une ou l'autre partie doit être précédée de l'émission d'un préavis de un mois. Omena ray volana zany ity SMGD ty alohan'ny anajanonana an'le contrat raha ohatra ka hanao. Ka amin'izao tsika miteny zao de zao zany teneniko: raha ohatra ka ataontsika fohifohy ny état des lieux an'io société io, ny trano any commune, ny bureau sy ny local iasany any commune, ny vola ampiasainy ankoatran'le 10 millions d'ariary izay nataony capital dia any CNaPS. Efa nanomboka nanao perception ny volan'ny parking zareo nanomboka tamin'ny août angambany izay, août 2021, ary nilaza izy fa efa nandrotsaka 303 millions d'ariary tamin'ny CUA. De tokony annulena ny contrat-n'io, de tokony averina le vola 11 milliards d'ariary alohan'ny hahalany azy. Faharoa, inona moa saika teneniko teo? Tapaka ny fil d'idée-ako. Mamaky an'le commentaire anareo aho de lasa misy tsisy idirany le resaka, de tapaka ny fil d'idée-ako. Ino moa saika teneniko teo? Ozy izy aho hoe tokony averina le vola, tokony annulena le contrat. Ary zao ny fanarahana taminay ane, ny fanarahana taminazy satria zay no nolazainy tamin'ny campagne électorale-ny, tsy niteny mihitsy izy hoe hofoanantsika ny Easy Park de omentsika société anankiray izay andraiketan'ny commune, fa ozy izy fotsiny hoe hofoanantsika ny Easy Park satria tsika tsy maintsy andoavam-bola ihany ny parking sy ohatr'izany, de ny parking de miditra tanteraka ao amin'ny volan'ny commune, fa ho ataontsika mangarahara ny fidiran'izany vola izany. Tonga ny tokoany tokoa, lany soamatsara izy rehefa avy nividy ny fifidianana dia inona ny zavatra misy? Lazainy fa novidiana indray ity Easy Park, izany hoe ny racheter-na, tsy misy an'izany racheter-na izany dia ity izany rehefa avy eo dia ho racheter-na koa ny SMGD, nefa volan'ny commune ihany no alainy miditra ao aminy, dia ohatran'izay koa izany ny Easy Park, ny volan'ny commune izany hoe droit n'ny commune tanteraka ange no manao an'ireny parking ireny, droit n'ny commune tanteraka no mampandoa vola amin'ilay parking ary tokony miditra tanteraka ao amin'ny commune ilay izy an, dia ataoko hoe ny. Fonctionnement fotsiny no ampiasan'ny commune miala amin'iny vola iny zany an hanaovana an'le le infrastructure zay ilaina. Fa tsy hoe ho racheter-na le Easy Park dia. Ho soloina an'ity SMGD ity izay fianakavian'i Naina ihany ny tompony. Tsy misy hoe mila tokony nanao appel d'offre na mila hoe natao inona izany satria ity resaka ity an tsy resaka hoe attribution ana marché fa i maire mihitsy ange no nanangana société vaovao lazainy fa hoe SMGD. Société malgache de Société municipale de gestion digitale. Izy no nanangana an'io. Dia ny fianakaviany iray manontolo ny ao. Ny cousin-ny sy ny rahalahiny no ataony ao. Beau cousin moa izany, beau frère, beau frère-n'ny beau frère-ny, vadin'ny cousine-ny. Dia ireo olona ireo avy eo an, manana contrat pour 15 ans ao. Dia ny siège-n'ny SMGD moa dia atao hoe ao amin'ny hotel de ville, fa tsy ao tsy ao amin'ny hotel de ville io fa lasa any amin'ny siège-n'ny Easy Park io raha tsy diso aho. Tsimbazaza sa Antanimena moa? Tsy haiko intsony. Aiza ny siège-n'ny Easy Park? Dia hijery hiverina indray tsika ato amin'ny statut. Ato anatin'ny statut ato dia misy an'i premier adjoint au maire, Rakotomiarana Tiana Sandimanjaka. Izany hoe ny bras droit-n'ny Andriamatoa Naina Andriantsitohaina izany dia nataony administrateur koa, premier adjoint au maire. Avy eo i Rajohnson Lanto Harijaona Maminirina Tsitohaina, conseiller municipal an'ny tim dia membre ao koa. Ny manaraka dia Rabesahala Frédéric Robert Laurent ilay nolazaiko teo, izany hoe sur le papier izany sahala amin'ny hoe cousin anay fa finalement izy an cousin tsy cousin fa rahalahiny, rahalahiny ray reny ray ray aminazy fa izy natsangan'i Charles Andriantsitohaina dia lasa ohatran'ny hoe cousin-ny io fa rahalahiny io. Dia ny ao koa izany an Samoela Balita Ambinintsoa Heriniaina Rapatsalahy Naharson, administrateur ihany koa, Razafindralambo Guy Emmanuel, administrateur ihany koa, Andriantsoa Victor, administrateur ihany koa, dia izay. Ny origine des fonds hono création de société, fa hatreto aloha dia fantatritsika fa nanao prêt bancaire, nanao prêt tao volan'ny Cnaps izy, ka za zany dia te hiteny, tsy hoe tsy manana vocation hampindram-bola an'iza n'iza n'iza ny Cnaps, hatramin'izay izay vola nampindramin'ny Cnaps olona dia nidofotra daholo. Nampindrana volan'i Air Mad izy fahity ny Air Mad. Nampindrana volan'i Secren izy fahita ny Secren. Nampindrana volan'i CUA izy, ity CUA ity koa atao izay hahafahitana azy satria jerevo ity ataony. Rehefa nindrana vola tany zany i mère, de amin'ny anaran'ny CUA le izy. Rehefa avy eo le vola nalefany eo amin'ny SMGD. Raha tsy tratrantsika zany ty de CUA no namerina an'io vola io, nefa le vola tsy ao aminy akory. Mba azonareo an-tsaina ve zany zavatra zany? Am'izao zany de tsika rehetrarehetra, ne serait-ce que le findramam-bola fotsiny, de efa tokony tsy hanaiky, fa indrindrandrindra ny fisian'io SMGD zay an'ny fianakaviam-beny mère Naina Andriatsitohaina io de tokony tsy ekena koa, satria misy conflit d'intérêt sy misy détournement de deniers publics ao anatiny. Zay no mikasika an'iny fa de avelako ianareo andinidinika an'ity vidéo ty, izaran'izany eraky ny olona rehetrarehetra, ampafantatra ny manodidina anareo ary anentana ny olona tsy hanaiky an'izao zavatra zao. De miandry tsika hoe pour moins que ça nisy maire nasorona tamin'ny asany teo, de nisoloana PDS ary de nigadra any Tsiafahy, any Antanimora, any amin'ny esa moa ny anaran'ity le Imerintsiatosika. Miandry zany tsika zao hoe inona fepetra ho raisina mikasika an'io, fa tsika de tsy hanaiky. Ary za zany de miteny aminareo amin'ny conseil municipal ao, apetrao faran'izay haingana koa ny demande any amin'ny préfecture, ny demande de conformité et de légalité an'io fitsanganan'io SMGD io, raha tsy efa nataonareo zany, satria tsy conforme amin'ny lalàna velively io ary tsy azo atao. Zay zany no tiako tenenina resahana ny any, de efa ilazako avy hatrany nareo fa mbola hiverina eo hiresaka momba ny zavatra hafa indray ataoko surprise. Misaotra betsaka antsika rehetrarehetra, de rehefa avy eo à bientôt.